Ankafaliana indray ny haonanay anareo isan-tokantrano amin'izao faran'ny herinandro izao. Atolotray ho anareo tsirairay avy ny arahaba. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany ny arahantsika mijery. Ato amin'ny fari-dranomasina avaratry ny Nosy ato dia misy ny andian-drahona matevina izay mikisaka mianatsinanana mianavaratra somary andrefana iny ihany izy hatrany, ary ny ato amin'ny faritry ny lakandrano Mozambika ao amin'ny faritra ny atsimo ao dia mbola misy ny front iray lehibe mitomandavana mihazo aty amin'ny faritry ny atsimon'ny Nosintsika aty, izay nandrafitra ny toetr'andro androany dia nalefaka dia nalefaka ny ala izay. Hojerentsika indray ny mety ho toetr'andro amin'ny rahampitso, dia andrahona be ny andro aty amin'ny faritra avaratry ny afovoan-tany iny, mpakatra amin'ny faritra avaratra andrefana iny, fa hisy ny orana malefaka kosa aty amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo ary hatrao Toamasina. Amin'ny faritra tapany atsimo kosa dia hifandimby hatrany rahona sy masoandro. Marihina anefa fa dia hitsoka mafy ny rivotra aty amin'ny tendrony avaratry ny nosintsika aty. Raha ny tolakandro dia andrasana ny fiavian'ny orana tandrifin-drahona araha-kotroka manerana ny faritanin'i Mahajanga iray manontolo hatrany amin'ny faritra Ambilobe sy Ambanja iny, ary aty amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana, Ihorombe, ny ilany andrefan'ny faritra Amoron'i Mania, ny faritra Vakinakaratra sy Itasy ary Bongolava. Fa ny faritra sisa kosa dia ho maina ny andro. Dia mbola hitohy ihany ny rivotra mitsoka mafy any amin'ny tendrony avaratry ny nosintsika iny. Maripana indray izany no jerentsika izao, dia somary tsy dia misy fiovana raha oharina amin'ny androany ny maripana vinavinaina ho amin'ny rahampitso, 15 na 18 degré celsius eo ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny ilany atsinanana dia 21 hatramin'ny 24 degré celsius ary 25 na 24 degré celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Ny maripana ny tolakandro dia tsy dia hanevokevoka koa fa dia antonontonony ihany eo amin'ny 26 degré celsius eo ohatra eto Antananarivo, fa any Fianarantsoa no 29 degré celsius. Any Mahajanga kosa dia mahatratra 34 degré celsius ny maripana ary 29 degré celsius Toamasina, 32 degré celsius kosa any Antsiranana ary ao Toliary dia 31 degré celsius. Ho an'ireo nosy sy tanàna lehibe ivelan'ny nosy kosa ary, ho an'ireo tanàna lehibe aloha dia any Paris sy Milan dia samy hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro na dia 1 degré celsius mihitsy ary maripana any Milan any. Ao Johannesburg dia ho avy ny orana tandrifin-drahona malefaka ary ao Bangkok sy Nairobi dia samy ho maina ny andro nefa dia andrahona be ny andro any Bangkok any. Raha ny nosy manodidina indray ary dia ao Maurice, Comores, samy ho maina avokoa ny toetr'andro. Torak'izany ihany koa any La Réunion, fa ao Comores misy ny orana tandrifin-drahona malefaka. Dia izay indray ny entinay namarana ny fiarahana taminareo teto androany. Mametraka mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.